Miaravantsika rehetra dia tahian' Jesosy Kristy mamirapiratra eo amin'ny vonany ianareo rehetra. Isika dia ao anatin'ny vanim-potoanan'ny apôstazia, miembotra amin'ny finoana ny olona, manary ny finoany amin'ny maha-kristianina azy. Ao anatin'izay vanim-potoana izay isika, ary en effervescence be mihitsy izay onde, izay rivotra izay. Fa ny zavatra tena hitondrako hafatra sy ho resahako amintsika an'io dia mikasika an'ireo tsy mpino. Izy ireo indray dia tsy mino tsotro zao izy. Tsy manaiky hoe misy Andriamanitra, misy devoly, misy Jesosy Kristy, misy ny fanahy masina, tsy misy ny afo be amin'izy ireo. Zao fiainana zao dia évolution, zao fiainana zao dia resaka big bang, zao fiainana zao dia matière, dia rehefa tapitra ny cycle de vie ka tonga amin'ny antsoina hoe déclin dia tapitra ihany koa ny momba ny matière anankiray. Zay zany ny idéologie ijoroan'izy ireo. Fa par rapport amin'ny vérité biblique dia manana an'izao fanazavana izao isika hoe mahatonga an'ireny olona ireny ho tsy mpino, tsy mino, tsy maharay finoana, tsy misy an'ilay sémence vo mahampino finoana ao anatiny, dia noho ilay fahalavona atao amin'ny sahany etena. Zay fahalavona izay Genesis dia i Adama sy Eva voafitaka nanandrana an'ilay hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy rehefa azom-panahy bibilava menarana Satana. Dia nanomboka tamin'izay dia lasa nisy sémence na serpent, sémence na bibilava ao amin'ny tenan'olona anankiray, iny lay ota. Ary iny lay efa azavaintsika eto foana sy ambarantsika eto foana hoe tsy vita ny fiezahantsika, tsy vita ny herim-pontsika, tsy vita ny appartenance antsika amina dénomination na ny fandraisantsika andraikitra anatin'ny eglizy mamono sy mandevona ny lota iny, fa tsy maintsy marina amintsika ilay teny any amin'ny bokin'ny Hébreu, tsy maintsy diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra. Ary lay préfiguration, acte nataon'ny Mosesy rehefa manadio izy tany amin'ny Torah. Takan'izany koa ny mpisorona dia mampiasa raha foana amin'ny alalan'ny sacrifice, expiation. Dia hoy ateo hoe tsy mino zareo satria mitahiry an'izay sémence na bibilava izay izy, mitahiry an'io ota io izy, mitahiry an'io ADN na menarana io izy. Dia io no manetsika ny ego-any tsy hino, manetsika ny fisainany tsy ho mpino, manetsika ny être momba azy rehetra hijanona ho tsy mpino. Zay izy selon la Bible. Ary ny baiboly araka ny bokin'ny Hébreu any dia mazava tsara hoe rehefa tsy mino ny olona anankiray, rehefa tsy mpino izy, dia tsy misy ninina azo atao aminy. Tsy misy ninina afaka ataony ihany koa azahoany sitraka amin'Andriamanitra tsy to satria izy tsy mino. Ary zay ilay nambaran'i Jaona mpanao batisa tamin'ny fariseo hoe mamoazy aloha voa mendrika fibebahana. Ilay hoe voa mendrika fibebahana dia isika no manao acte an'izay. Zany hoe misy fietrena ataoko, misy fietsehana ataoko, misy toy ny hoe midina ambany na zavatra tahaka an'izany ara-tsaina sy ara-po, ara-panahy, iainako mihitsy aloha, raisiko mihitsy ary ekeko. Dia iny ny compatible amin'ilay vo sémence finoana omen'Andriamanitra antsika. Zay le hoe tahaka ny voatsinapy Jesosy Kristy, raha mino ianareo ka manana finoana kely fotsiny ihany ohatra ny voatsinapy dia mahafindra tendrombohitra, ka tsy afaka apetraka Andriamanitra tsy to amin'ny teninan'olona anankiray, mbola mitahiry an'ilay sémence bibilava sy menarana io resaka finoana io. Hatreo zany dia hoy hoe mahatonga azy ireo tsy mpino dia noho izy ireo mitahiry an'ilay sémence menarana, mitahiry an'ilay ADN na bibilava atao amin'ny sahany etena, mitahiry an'ilay ota zay tsy afaka foanantsika amin'ny resaka matiera sy ny fahaizantsika sy ny fanafody atsindrotsika na ny comprimé na izay rehetra mety ho fampidinana sy ho fampirindana ny fiarahamonina ety amin'ity zao tontolo zao ity, izay efan'ireo siantifika sy ny manam-pahaizana sy ny filôzofy sy ny sisa rehetra. Fa tsy maintsy ilay rahan Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana no manadio azy. Amen.
amarana antsika azy dia efa nambaran'ny Jesosy Kristy sy nazavainy tsara izy io tao amin'ny baiboly ho an'ireo olona izany zay manana an'izay prinsipa zay hoe raha misy Andriamanitra dia asehoy aminay zany Andriamanitra ilahy zany aseho tonga eto Andriamanitra teneno Andriamanitra anao an'izao na itsy raha ohatra lisa manana fanomezam-pahasoavana sy ny sisa rehetra dia asehoy zany fanomezam-pahasoavana izany. Ny zavatra tsara fantatsika dia Andriamanitra tsy paka fanahy fa Satana ny paka fanahy. Hitanao reo Jesosy Kristy rehefa nentin'ny fanahy teny tendrombohitra rehefa nifady any izy 100 andro sy 100 alina dia nampiasa tenin'Andriamanitra ny demonia dia ozy hoe raha zanak'Andriamanitra ianao teneno tonga mofo ity vato ity, raha zanak'Andriamanitra ianao dia miankohofo eto anatrehako, raha zanak'Andriamanitra ianao dia mianjeraha avy eny ambonin'ny tilikambo avy eny ambonin'ny toro Eiffel na tsy fantatra arak'izay sainantsika azy avy tsiraray avy fa efa voasoratra hoe zay ny namaliny Jesosy Kristy azy. Inona moa ny tinambara amin'izany? Dia miverina amin'ilay raisonnement ny olona tsy mpino zany hoe aseho eto ny Andriamanitra lisany raha tena misy an'Andriamanitra zany asevo tonga eto Andriamanitra, asevo milaza zavatra tahaka izao Andriamanitra, asevo manamboatra plastika Andriamanitra, asevo manao an'izao sy izato sy izaroa Andriamanitra, asevo esorony mizera eto Madagasikara. Andriamanitra dia El Shaddai, Andriamanitra dia tsy toha, Andriamanitra dia manana ny souveraineté izy, Andriamanitra dia amboniny zao rehetra izao ary tsy afaka lanjaina, tsy afaka refesina, tsy afaka peuzeko, tsy afaka faritako, tsy afaka sainiko, tsy afaka eritreretiko ary tsy afaka sainao sy eritreretinao sy tsy afaka baikonao hoe anamboary plastika na hoe esory ny mizera eto Madagasikara na hoe ataovy izao na ceci cela na hoe mianjera avy eny ambony tilikambo eny fa efa voasoratra hoe na teneno tonga mofo ity vato ity sy ny sisa rehetra. Tsy isika no mibaiko an'Andriamanitra ary miverina amin'ilay fanazavako teo ihany hoe izay lay ota tehirizitsika, izay lay semence tehirizin'ireo tsy mpino, izay semence namena rana biby lava izay no tehirizin'ireo tsy mpino dia izay no mampiteny azy hoe misy fi Andriamanitra, raha misy Andriamanitra dia, raha misy Andriamanitra dia, raha misy Andriamanitra dia asehoy fa sy ny sisa rehetrarehetra. Ka zao no namaliny Jesosy Kristy azy io atao amin'ny baiboly Matthieu 5:14 efa pasazy haitsika rehetrarehetra izy ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Izay taranaka ratsy fanahy sy mpijangajanga dia fatrapitady famantarana. Zay no manazava n'ilay zavatra nazavaintsika teo hoe iza moa ireo fatrapitady famantarana ireo, iza moa ireo miteny isan'andro isan'andro ireo hoe raha misy Andriamanitra dia sefoana ny mizera eto Madagasikara na sy ny sisa rehetra tahaka n'ilay fanambaran'ny Satana tamin'i Jesosy Kristy rehefa noentin'Andriamanitra, noentin'ny fanahy ihany koa nalaina fanahy tany anefitra Jesosy Kristy dia izy ireo ilay mitahiry an'ilay semence na menarana atao amin'ny sanedena, izy ireo no ambaran'ity baiboly atao amin'ity Matthieu 5:14 ny vakitsika dety hoe taranaka ratsy fanahy sy mpijangajanga fatrapitady famantarana. Dia ozy Jesosy hoe nefa tsy misy famantarana omena azy afa-tsy ny famantarana ny amin'ny Jaona ihany ary nandao azy Jesosy kalaza. Zany hoe za zany raha notaniana hoe asehoy Jesosy Kristy, asehoy Andriamanitra tsy toa, asehoy ny herin'ny fanamasina, asehoy ny fisin'Andriamanitra sy ny sisa rehetra dia tsy misy famantarana arak'ilay verset ny vakitsika teo, tsy misy famantarana omena anareo satria Jesosy Kristy izay tompoiko no nampianatra sy nanome an'izay concept izay ary velona atao anatiko izay, velona ao anatinay izay racheté izay. Lesona hafa ihany koa izay racheté izay dikan'izay dia hoe raha ohatra ianao tia fantatra ny fisin'Andriamanitra ary zay ny tena zava-dehibe raha liny ianao, raha ohatra ianao tia lala hoe misy tokoa ve Andriamanitra fa ety dia manipika aminao hoe tena misy Andriamanitra, tena misy ny asan'ny fanamasina, tena présent eo amin'ny fiainantsika Jesosy Kristy ary ny zavatra misy rehetra dia trompette sofina an'Andriamanitra, herin'Andriamanitra manao rappel amintsika foana fa ny amin'ny fisiny sy ny amin'ny ho fiaviana. Tiako voaray ianao zany message zany dia ho ia hoe raha tia fantatra ny fisin'Andriamanitra isika, tia lala isika fa misy Andriamanitra dia mamoaza aloha vomendrika fibebahana. Dia rehefa velona aminao izay vomendrika fibebahana izay rehefa marina aminao dia i semence finoana
tahaka ny voatsinapy na mety kely noho ny voatsinapy na mety ongeza be mihoatra ny voatsinapy ihany koa araky ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fahitany fitia aminao aedin'Andriamanitra ao aminao dia asehoany eo amin'ny fiainanao ny fisian'Andriamanitra. Izahay mpino, izahay mpianatra mpanara-dian'i Jesosy Kristy dia tsy mahavita manaporofo, tsy mahavita maneho ny fisian'Andriamanitra, tsy mahavita satria tsy asanay zany fa asan'ny Tsotoa dia monsieur révélé aty anatinay ary monsieur révélé ao anatinareo ihany koa izy. Raha ohatra nareo vonona ka hamo vomendrika fibebahana dia ao partiran'izay hoe Andriamanitra monsieur révélé zay dia mampiseho ny maha-Tsotoa azy izy amin'ny olona tsiraray dia tahaka anay manao partage sy manao témoignage amintsika. Partage fotsiny anay ary témoignage fotsiny anay. Ary raha ohatra misy fotoana izay miasa araky ny fanomezam-pahasoavana dia tsy izahay no miasa fa ny Tsotoa, Andriamanitra Tsotoa no miasa mamaly an'ilay hoe misy fiandriamanitra sa tsy misy. Araka ny sitrapony ihany fa tsy araka ny sitraponay. Surtout tsy araka ny sitraponareo hoe asehoy Andriamanitra, asehoy ny fisina, asehoy Jesosy Kristy, asehoy izany asan'ny fanahy masina sy ny sisa rehetra. Rehetra izany. Mino aho fa voaray antsika ny afatra mirary soanao tianao Jesosy. Veloma tompoko.